Coucou tout le monde! Antsika niany zegny andeha hikorokoragna hely mikasiky rômba, ravina rômba zegny hitanareo amin'ny vidéo ty de andeha hikorokoragniko aminareo zegny hoe ino tombotsoa na hoe bienfait azo baka aminany ty. Antsika viavy tegna important izy koa mbala misy plante na hoe ravin-draha ilaintsika viavy dia ity agnisan'ny voalohany satria ny fahasalamagnan'ny vatagna antsika ray manontolo zegny miankigny aminazy ty. Andeha tanisaiko vitsivitsy, mety possible tsy ho jiaby voatanisako ny tombotsoa azo baka aminany ty fa zay haiko hely zegny partageko aminareo satria zegny ny antom-pisian'ny page-tsika ty, fizaragna zavatra mahasoa. Voalohany e, izy koa anao zegny viavy marary ny règle, manehiko règle igny anao, isaka avy règle ndraikindraiky sasany kalikaly ho tafiditra hôpitaly ehe, marary e, ho an'ilay mbola tsy niaigny izy tsy mahay mitantara fa karaha antegna miaigny izy taloha, izy ty ndraiky fa janga satria magnano traitement naturel, agnisan'ny nanaovako traitement zegny ity raviny rômba ty, mahatonga za zegny mipartage izy ty satria tegna agnisan'ny nahajanga za. De efa maro koa olo nipartageko izy ty janga de zegny mahatonga zaho magnano vidéo izy ty niany. Io zegny mangala anareo raviny rômba, izy io zegny tsy mifidy koa fa raviny rômba mety fo, na anareo zegny izy koa tsy mahita mandeha amin'olo mivarotro tisane, mivarotro ravin-draha naturel regny a bazary magnontany hoe rômba e, de igny zegny alainareo ampandivezigny, ampandivezigny ary izy efa mataniky tsara fa miôva tsara couleur na 15 minutes à 30 minutes karaha igny, de zay vao aminjay ranony aminjay tavananareo de igny igiahinareo. Règle anareo vao manomboka izy manehiko be igny, mangala zegny anareo agnaty vera ataonareo izy matimaty igny, tsy izy manintsy fa izy matimaty zakazakanao zegny migiaka izy, igny no igiahinao fa tegna mahasitrana. Ataovy traitement, asa hoe migiaka anao, règle anao vao manomboka anao fa migiaka edy, asa jusqu'à règle anao vita, fa ho hitanao zegny hoe karakôry ny changement, karakôry zegny hoe mijanona volaniko tehiko règle manehiko be igny izy koa migiaka ity raviny rômba ity. Izy ty koa ho an'ny viavy mitady zaza. Maro zegny traitement fa nataonao, asa hoe anao fa nagnano traitement ny karimbola, ndraikindraiky efa nagnano gombo, satria regny zegny agnisan'ny traitement tsara atao aby mampahazo zaza. Fa ity rômba ty koa zegny efa tsy araiky tsy aroe olo nagnambarako izy ty nahazo zaza e. Atao karaha izy nivolaniko teo igny koa, anao zegny magnano traitement n'izy ty migiaka satria izy ty mankony mampafana kibo, mampafana tragnon-jaza, magnadosodoso lotoloto jiaby amin'ny tragnon-jaza hoe trompe bouchée sy ny sisa regny tegna hoe mahafaka izy zegny ity raviny rômba ity. De migiaka karaha volaniko asa hoe vera araiky na vera roe isan'andro tanehinao zegny raviny rômba ty, de igny koa zegny anaovanao traitement igiahinao fa tegna magnadio kibo izy ty. Ilaintsika viavy marigny ho an'ny viavy zay tia hahazo zaza, tia hiteraka zegny de magnano traitement izy ty koa. Avy eo koa ho an'ny viavy, maro be mandefa message aminakahy hoe ino raha mba mahateritery pepeta, satria sasany volagna ah megnatra za e sy ny sisa satria malalaka, désolé amin'ny fomba fivolagnana fa za direct. De ity zegny no agnisan'ny tokony anaovanao traitement, io zegny isasanao. Anao zegny ampandivezinao izy, izy mainty mataniky tsara karaha volaniko teo igny, de alainao asa hoe siô na kovety, de ataonao ao ranony igny, mety tsara koa anao asa hoe mipetraka agnabony, mipetraka agnabon'ny ranon'ny rômba igny izy, hitanao le tsembokonazy izy mitsemboko igny, igny zegny no midriky amy pepeta agny, sady magnadoso fôfogno izy io, misimisy perte asa hoe malailay zegny pepetanao, mahasitrana izy ary mahateritery koa, mahateritery pepeta koa izy ty, zegny koa agnisan'ny tegna mahatsara magnano traitement amin'ny rômba ty. Ke tegna maro e, maro volaniko ny tombotsoa azo baka aminazy ty fa izy zegny vitsivitsy ny tanisaiko teo igny, izy ty volaniko agnisan'ny mahateritery pepeta, magnadoso fôfofôfogno, ho anao zay somary misimisy fôfogno zegny ambalahagna regny, ndraikindraiky zegny misimisy infection, misimisy perte mamofogno regny, de ity koa zegny tsara sady igiahinao no isasanao. De zegny zegny ny astuce-tsika niany ty e, parpartagenareo agny, de aza mitsahatra magnaraka page-tsika fa tsy hitsahatra za hizara zavatra mahasoa. Bisous.